Miara-miasa tanteraka amin'ny fanjakana fohibe amin'ny ilay tetikasa RRI ny komina Antananarivo renivohitra ikatsahana vokatsoa ao anatin'ny fotoana fohy ho an'ny fanatsarana ny andavanandrom-piainan'ny mponina no antony izany. Isany amin'izany moa ny fafahana mandrindra ny fifamovozana sy ny fivezivezena an-tanàn-dehibe, eo ihany koa ny fanadiovana ny tanàna sy ny maro hafa. Isan'ny sehatra miara-miasa amin'ny fanjakana fohibe amin'ny fanatanterana ny fomba fiasa RRI ny komina Antananarivo renivohitra ka sehatra efatra ny voakasika ny fandarana azy. Voalohany, mahakasika ny famahana ny olan'ny fifamoivozana, ny fanadiovana ny tanàna ho fampianana ireo loto miparitaka eto Antananarivo. Ao anatin'ny fandarana asa ihany koa ny fanatsarana ny asam-panjakana eny amin'ireo boriboritany ho fanafainganana ny fikarakarana antotantaratasy, ary farany ny fiara-miasa amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny fokontany amin'ny fitandrovana ny fandriam-pahalemana. Afaka fotoana vitsy dia ahazo be ny tanàna vaovao ny tanàna Antananarivo. Milaza ireo zava-bita nanomboka ny volana May ka hatramin'izao septambra izao ny PDS mpisolo-toerana kolonela Joseph Ramiaramanana. Fametsara fandamiana entana manatsara fitantanana amin'ny tsena, ny fitiliana ireo fanomerana tsy manara-dalàna, ary fampiarana ny lalàna amin'ny fanodidanana ireo tsany tsy avy fandeserana, ny fanidiana ireo minia mbola nanoditsa tany sy lemaka amin'ny toerana dia tao anatin'izany ny fampidirana amin'ny kamion foriera fampandoavana sazy ireo fahitsatso. Teo amin'ny toetsaina fitsanganany fikambanany mpiasa sy ny syndika tao anatiny ireny resaka satamanokantany Antananarivo ireny, fikaonandoa teo amin'ny fiadidiana ny tany Antananarivo sy ny fikambanana izay nisy tato Antananarivo ny syndika fanadiovana tanàna andriamanàna opération varotra toaka fiara-dalàna. Nanambara ny PDS mpisolo-toerana ny tanàna Antananarivo fa vola manokan'ny tanàna Antananarivo no nentina nanamboarana ireo fotodrafitrasa toy ny totobato ambatomena izay mbola tsy vita, ny zaridaina Beoririka, ny zaridaina Kadibao, ny fanampenana ireo lavaka sy ny sisa. Nanolotra solosaina miisa folo ho an'ny mpiasan'ny kômina sy kombinaison miisa 15700 ho an'ny mpiasan'ny kômina Tsakaviro, ary bolozy manga miisa 100 ho an'ny mpamafalanana ny PDS mpisolo-toerana androany.